anao ro tefy matory mitrangana ty. Azonao ve zany zavatra zany? Tadiava fahalalana. Satria hoy être sous-informé, c'est être déformé. Nao zany koa fa tsy ampy fahalalana anao, déformé n'olona hatramin'ny fomba fijerinao. Tainy tompo anenao. Raha vao misy zavatra tsy ampy zany amin'ny fiainanao dia lasa dominen'olona ianao. Dominen'olona. Tanao ny olo tsy ampy vola, dominen'ny mpanambola. Ka raha anao zany tsy ampy fahalalana, dominen'ny zay manam-pahalalana. Tainy tompo anenao. Ary amin'izao andro iainantsika zao, andron'ny teknôlôjia mandroso, resaka ketriketrika ny miasa, zay zavatra fantatra ny miasa, fa tsy hoe mitady sandry be na hoe zovy mahery miazakazaka, fa ino raha agnaty saigninao, zany ihany no afaka magnova fiainanao. Hitahinao ny Andriamanitra. Halleluja. Amen. Ka ny fahombiazana zany dia miankina amin'ny fahalalana zay anagnany. Ny fiovana dia miankina amin'ny fahalalana zay anagnany. Zay ihany ny relasiona bavy. Hitanao mahatonga an'iregny olona afaka manao zavatra lehibe, ohatra zao izy hoe mety niara-nianatra taminao, fa sa izy nilatsaka candidat président de la République. Be da be n'olo mety nagnadalana zao, izy lahy io. Mety nomen'olo agnarana bandikely io. Ataovitovy zegny Dizaine Rocky. Azonao izy. Nisy raha zany fantany tao hoe vitako io, azoko atao io, zakako io. Fa anao mieritreritra io, za olo tanety lavany voimena. Zay mbanimbany volo reto alaka moramora hoanao. Fa misy olo dangereux be amin'ny fomba fijery. Etra mikapa ananjy klakety hela zay fa klaketina directeur, zany fahitany ananjy. Fa anao mbo manana kiraro mbo tsara mila zay anao fa kirarona mpagnosy. Pidroa. Na anao ratsy navitany considéré ny tegnanao. Faritana amin'izay zavatra fantanao ny fiainanao. Ka raha mba andeha zahagna zany raha agnatinao koa, ino raha mbo agnatinao koa. Ny sasany keko zahana dia asa mifiry zay ao magnantoandro, asa mifiry zay ao magnantoandro. Zany raha mivirimbirina agnatiny ao. Mifiry onjareo ao magnantoandro. Tsisy raha e. Hinankanina fô. Raha mba jerevana raha agnatinao koa, ino koa kendroky, ino. Ty tsy mahagaga zany raha ohatra anio anao. Teninao zany ny olo marinao, tsy mahagaga hoe raha ohatra anio anao. Aza megnamegnatra amin'io anao fi tsy magnekitra, tanao zay magnatao kasibosy io. Teneno izy tsy mahagaga hoe raha ohatra anio anao. Iny tompo anenao. Ino raha agnatinao? Ino? Mba hainao tsara na tonga ny Bartimeo jamba afaka nahiratra, tagnaty saigniny tao isan'andro ny mba hahiratra. Jerevy tsara rehefa nanontaniany Jesosy izy, inona ny tianao ataoko aminao izy Jesosy? Dia tonga dia namaly izy hoe ny mba hampahiratina ny masoko. Anao zany rehefa mivoaka ny tragno tsy tokony ho pokaty, fa mivoaha ny tragno miaraka amin'izay tianao atongava. Mivoaha ny tragno miaraka amin'ny visionao. Ary azavela tsy ho voatongo ny vavanao ny vision zay mba ao anatinao. Tsy tokony hiakanakana mihitsy zany raha mba agnontaniana inona ny mba tianao ataoko aminao. Tonga dia voavaly ny Bartimeo le izy ny mba hampahiratina ny masoko. Jerevy tsara fa i Bartimeo jamba sady mpangataka, donc zany olona antra, nagnino tsy mba nangataka lasopy na 25 000 leky malo. Momba fanafany lavaka ty ananjy. Zaro mba misy vola ro, vola otrino, 10 hetsy, sy ray tapitrisa, otrina antraka. Tsy tany mihitsy izy. Fa nisy zavatra ngeza be, ary efa fantany hoe, ity ny teboka nampahantra anahy. Ity ny teboka manahirana anahy, ny mba hampahiratina ny masoko. Fahalalana daholo zany relasiona bavy. Tsy zavatra tonga ho azy zany, fa fahalalana.
Kapetrao moramora agnaty fonao agny question hoe inona zao ny zavatra mba fantanao, inona ny zavatra mba hainao, fa izany zavatra izany no amaritra ny fiainanao. Alleluia, amen. Io ihany koa ry havana no mamaritra ny fahefana anananao eto amin'ity tany ity. Manam-pahefana ny olona anankiray amin'ny fotoana manam-pahalalana, satria ny fahalalana mivadika fahefana. Tain'i Jesosy ianao. Alléluia. Amin'ny teny français de hoe la connaissance détermine votre pouvoir d'achat sur le marché de la vie. Lasa manana pouvoir d'achat ianao sur le marché de la vie raha manam-pahalalana. Mavita ianao zany mividy zavatra maro, azo ividianany raha koa zany fahalalana. Tain'i Jesosy ianao. Alléluia. Aza mitsahatra mianatra, izy koa mbola afaka mianatra fogna anao mianara. Be zao ny fomba afahana mianatra amin'ny alalana boky. Mianatra ianao amin'ny fotoana ianao mazoto tongeto ianao ka vonona ento routine, mianatra ianao zao. Amintsika miteny zao mianatra ianao io. Aza mitsahatra mianatra. Amen. Satria izay ianaranao androany ny mamaritra ny fiainanao rapitso. Ka raha tsy mahafantatra ninina ianao androany, aza mieritreritra ahita zavatra goavana rapitso. Tain'i Jesosy ane isika rehetra. Ary ny tegna mahafinaritra rehefa ny olona tia mianatra, tanora lalandava ny sainy. Satria maharaka. Tanora foana ny sainanao. Taonanao mety efa 80 ans, fa ny sainanao mbola 15 ans. Ny olona tia fahalalana zany dia tanora lalandava. Tanora be ny sainy, mise à jour. Amen. Alléluia. Ary enao zany tokony mpitady anio mihitsy, mpitady fahalalana. Iza ndraiky ny ahitako fahalalana. Ary zay mpangalaviry olo manam-pahalalana ny fiainanao raha tia andeha lavitra. Alléluia. Misy monko olo rehefa le dindindere ndraiky akekeziny. Olo tsisy raha koragny. Lany lera amin'izany sao. Fandana mba mijery hoe iry misy olo manam-pahalalana, aloha mba tsy ataoko lavitra anazy eto ny fiainako. Hitanao fa mandeha io. Lasa io. Sekre ngezabe zany atoroko anao zany. Efa miravaka anao magnifa vola hely. Azo koro maventy be. Amen. Tadidiko fogna ny tenin'izay mpampianatra anay zay izy hoe tous les grands leaders izy c'est un chasseur d'information. Matozy anao zay mahita hoe ry grand leader chasseur d'information izy. Enjagna be raha hitady fahalalana. Saseny mihitsy fa tsy mba hoe andrasany. Tadiavany. Manao lasasy mihitsy izy amina information. Rehefa io no agnisan'ny nanimba ny fahendren'i Solomon. Solomon riavagna dia lehilahy endry, tsisy nanana fahendrena karaha Solomon. Fa taizany nararaka ny Solomon, tsy mba nianatra tamin'ny olona intsony izy. Rehefa nanana fahalalana izy zany, tsy nianatra tamin'ny olona intsony izy. Tsy nandray zavatra tamin'ny olona intsony izy. Fa veriny anazy fô dia fa ampy. Tain'ny tompo anenao. Alléluia. Ka mba mametrary avagna manomboka androany vision goavana amin'ny fiainanao. Na hatramin'ny zanakanao raha mbola eo vision izy. Hitanao hoe antegna zao raha mba apetraka aminao. Ambolegna vision. Mametrary vision goavana. Alléluia. Ny ahafahanao mametraka vision zany ohatra hoe atsika zao 2020 dia mametraka sady ianao hoe amin'ny 2025 olona karakory za. Vision zao ny agnaran'izany. Amin'ny 2021 karakory nareo. Amin'ny 2020 mandeha. Tain'i Jesosy ianao ka aza ka mamaky boky. Mba mamaky boky. Anao mba olo magnano zay?
mba endo mba hialantsika le fomba fitenin'jareo européana hoe raha tia hagnafana zavatra amin'ny afrikanina dia feno agnaty boky. Io ny tsy very e. Ohatran'ny nao koa ikajy vola ataova agnaty boky fa tapitry fogna togno fa tsisy mikitikitiky. Karaha Mario. Ary atsika matetika raha boky tsisy sary dia fakeo e. Koa mba misy sary ndraiky izy mety mbola vitany sasany mamadibatiny. Voilà, tsy mamaky izy fi sary raha mampivangivanitika ananjy ako. Betsaka amintsika tsy tia mamaky boky. Nefa riavagna misy ny antsoina hoe livre d'impact. Zay afaka mi-impacter ny fiainanao. Noho ny famakianao an'le boky lasa nisy zavatra niova tagny agnatinao tao. Niova tamin'ny fiarahamonina misy anao. Niova tamin'ny tontolo magnodidina anao. Alleluia. Ka ny fianaragna dia ilagna fanetrentegna. Ny olona tsy mahavita maneritena tsy havita hiana-javatra. Ary tsy vitan'izany fa ny fahalalana ihany koa dia mampiegna ny ady ara-panahy. Lasa miegna zany ny adinao ara-panahy raha ampy fahalalana zava-panahy ianao. Misy olona ny riavana tegna mitolona amina fiainana mitolona mafy amin'ny ara-panahy ary mbola mihevitra izy fa miady amin'ny devoly. Nefa raha manomboka ampy fahalalana ianao, devoly zany tsy adivana fa roasy. Avezana afahanao maneho an'izany hevitra zany avy amin'ny zavatra fantatra. Fa betsaka amintsika riavana no mbola miady amin'ny devoly. Ny fahalalana mampiegna ny ady ara-panahy. Alléluia. Misy phrase zay ndray mandeha ndresahako sady efa nampianariko hoe la chambre la plus grande au monde c'est la chambre de l'amélioration. Enao zany mila mba mijery isanandro sanandro manakory anao io. So dia tsisy raha miova fiainanao. So dia tsy mandroso fiainanao. So dia taraiky arenao io. Mba jerevo raha karan'izany. Ainy tompo ianao. Aza mifantoka amin'ny zavatra tokana fa ampiasao ny saina mba ahafahana mahita sorsa maromaro amin'ny fiainana. Inona daholo ny tokony ataoko. Matonao zay mbola velonena afaka magnano an'izany zavatra teneniko zany ianao. Fa atsika olombelona ho zaminao kamo atsika. Tagniny atsika ibodika amin'ny raha raika fo. Kofa ny fody igny dinateka izy be bodika ny ragnoko. Dia raha tanen'olo magnino moranao chômage technique raho. Vary fotsy ity alala teknikinao zany. Ary nao tatoato karaha ny rano fa chômage technique hoa. Sady masiaka tekniky. Agnarany zay ndraiky karaha mbô tsara fo. Zero. Ino zao ny olana raha mba mandeha mijery zavatra hafa koa anao mba atao. Fa atsika tsy te hanetritena, tsy te hiondrika dia lasa sahirana atsika ny miaigna. Teboka magnaraka mametra tanjona. Mametra tanjona. Inona mba tanjonanao io? Agnino ianao? Zany hoe manombo zany a manao kisarisary ny hoavinao. Mataonao kisarisary hoe ho aviko ohatran'izao. Satria raha lasaina bavy tsy par accident na tonga avanao ito ambonin'ity tany ity. Tsy kisendrasendra. Fa planin'Andriamanitra. Noforonina tamin'ny tanjon'Andriamanitra ianao, ndana mba manana tanjona. Alléluia. Amen. Satria ny teny ray andro i Martin Luther King namoaka phrase mazava mihitsy izy hoe si un homme n'a pas de but dans la vie, il ne convient pas de vivre. Raha olo raiky tsy manana tanjo, tsisy raha filagna azy. Ta ino tompo anenao? Mba ino tanjonanao? Mba bisibisio kely ny akaikinao. Agnino ante?
Zany misy mamala ametra reko izy take ametra lelaka ametra ametra Jesosy ianao hitantsika tsara fa tsy misy zavatra vita raha tsisy tanjo. Io zany fanombohana ny zavatra rehetra io miainga avy amina tanjo. Raha tia hita zavatra azo tsapain-tagnana amin'ny fiainana, manana tanjo. Fa rehefa io misy avy foagna io vakeo na ela na oaingana apetrao zay zavatra zay. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Mametraha foana tanjona amin'ny fiainana. Ny olona manana tanjona tsy maintsy tafavoaka. Ny olona manana tanjona tsy maintsy tonga naiza naiza. Tsy maintsy tafavoaka, tsy maintsy tonga naiza naiza. Alléluia. Amen. Amen. Ka io zany tena azonao foronina zany ny tanjona e. Eo anao zany andavanandro io mba mijery za zany ranga mba andeha hagnano raha karan'izao, hagnano raha karan'ity. Azo foronina. Alléluia. Fa zao anefa agnisan'ny fehezanteny tsy mety adiniko nolazainy Mac Murdock. Ozy hoe votre passion ozy izy a, c'est un indicateur des problèmes pour lesquels vous avez été créé à résoudre. Enao zany raha vao nametraka an'io karazana tanjona agnaty io na nofinofy agnaty dia namorona problème amin'ny fiainanao anao zay. Karaha ataontsika nagnano méga église. Tefo ndraiky namorona problème be iki ndraiky. Nagnino zao ko mbo nipetra tsara takato fo. Foronina ndraiky. Tahidy Jesosy alelo. Fa tena zay mihitsy le izy a. Nefa tsy tafavoaka anao amina fiainana raha tsy manana tanjona. Mila apetraka anao zay passion anao zay. Nefa ozy izy Mac Murdock est un indicateur de problèmes ozy izy, pour lesquels vous avez été créé à résoudre. Tahidy Jesosy anenao. Donc zany a mila mamorona problème. Zay le atao hoe miaina mamorona problème mba hovahana. Tahidy Jesosy ianao. Ndao zasy ianao ary vavaka isaotran'ny Tompo. Saotranao zay Andriamanitra mankasitraka anao ny amina fahako mba nizara fahalalana, nizara sosokevitra ho an'reto vahoaka anao. Satria nomenao anay ty volana ity ho volan'ny fiovana. Mangataka aminao a Tompo mba omenao anay zany fahasoavana afaka hiova izany. Mangataka aminao fanamasina mba omenao anay ny fahasoavana afaka manova zavatra. Taio Tompo ny vahoakanao, taio ny olonao, taio zay mianakavy. Aoka mba hita ny fanatrehanao, aoka mba hita ny voninahitranao sy ny herinao. Orakofanay amin'ny rahanao Jesosy Kristy ity volana vaovao zay nomenao anay ity. Manonona Tompo herin'ny fiovana ho anay tsiraray avy. Manonona ny herin'ny fiovana ho anay mianakavy. Manonona ny herin'ny fiovana ho an'ny tsiraray avy zay tonga teto androany. Tompo, ovao ny fiainam-bavaka, ovao ny fomba fisainana, ovao hatramin'ny fomba fijerinay tsiraray avy. Nizaniza Tompo nandrehany zany afatra izany, aoka hiova ny fiainany ho amin'ny fahatsarana mandrakizay. Misaotra Tompo. Izay rehetra nataona sy izay mbola mataona, misaotra izay rehetra nataona sy izay mbola mataona, misaotra. Alléluia. Misaotra ny tompontsika
nafahatsika niangona teto androany. Rapitso maraina za mba magnentagna atsika ho anao zay tsara mba namonjy maraim-baovao mba tonga hava rapitso fa misy zavatra eto rapitso. Teniny moramora nakaikinao misy raha maraigny mandraigny. Alléluia. Amen. Fitombavatsika tsy miova mandritry ny herinandro talata sy lakamisy ary zoma isaky ny amin'ny 7 ora maraina eto amin'ny toerana ity. Dia mba azadigno ireo olona mba manohana ny amin'ny fanaovan-tragnotsika. Aza mpahirezinareo foagna iza. Mahireza tata. Courage ianao fitragnony Jehova io vitain'i Jehova. Tailandriamanitra anao. Misy numéro téléphone ny pasteur zay agny afaka andefasanao mivola. Anao diandiagny andefasanao ray tapitrisa. Mbo mahaiza vigitry. 034 43 858 15. Zay ny numéro na. 034 43 858 15. Tainy Jesosy anao. Tonga dia misy message tonga aminao hoe rakotonandrasana David, pasteur ny zona fresque, vadiny Zora Sandrine. Amen. Afantanjare amin'ny telemagny daholo jiaby zay. Amen. Ka agnatanteraka fanatitra atsika. Izy koa anao niomagna raiso ampelatagnanao. Dia amin'ny raika ampovoany eo zany nataontsika le fanatitra mba noagnanao asa fagnamboaran-tragno amin'ny raika ampovoany eo. Fa le amin'ny sisiny reto no atao ny fanatitra malalaka. Dia zay hagnano fanatitra fisaorana koa zany dia amin'ny eo ampovoany daholo no ataontsika izy rehetrarehetra. Na fisaorana na fagnamboaran-tragno zany atao tany araiky ampovoany eo daholo. Vavaka aritsika tompoko. Raha eo mankasitraka anao zay mideranao ary mankalazanao ny amina fahanay nanompo teto androany. Ho tahinany tompo ny tsiraray avy